Niainga teo Sainte Marie moa zay, zay nandeha hizotra amin'ny Soanierana Vonga no niainga zany, olona 16 zay tao anatiny, 10 ny ao anatin'ny minisiteran'ny mponina, dia efatra artista, dia roa zany pilote no niainga tao. Rehefa tonga taty akaikin'ny Soanierana Vonga zany, zay lalana alohan'ny hidirana Soanierana Vonga no misy an'ilay ohatran'ny vavapasy moa filazan-dRareo azy, dia eo amin'io vavapasy io misy le vato be dia tena atao hoe sarotra koa no miampita aminy, dia io vato io izany no niampitany amin'izay, ka ny pilote anankiray moa izany no mitondra, dia ny anankiray ny commandant no ery aloha ery dia izy no miguide, dia rehefa niguide moa izy dia niteny hoe alefaso aloha foana izany, izany hoe mifanandrify amin'ny torapasika izany izay manandrify anay eo, eo amin'ny 500 mètres eo angamba ny Niger raha tsy diso aho. Dia ny torapasika izany eo fa le vague izany manosika anay amin'izay fotoana izay aty aoriana amin'ny moteran'ny vedety. Dia tary aloha izy moa izany araka ny fahitany azy moa izany dia niteny izy hoe alefaso à gauche indray ilay vedety. Dia nalefa à gauche izany ny vedety. Rehefa nalefa à gauche nefa ny vedety dia lasa ohatran'ny hoe entre ny vague angamba izay, izay ny fomba nahitako azy. Dia io entre vague io izany ny ilany à gauche ny ilany à droite n'ilay vedety izany ny nidina ambany satria kely ny rano any amin'ny ilany à gauche. Dia ny ilany à droite ny niakatra mora satria efa manomboka miakatra ilay vague ary, dia ilay vague ngeza be manaraka an'iny izany no tonga dia nifoaka anay an, dia nahatonga an'ilay vedette nihoaka ambony ambany, dia izaho moa izany ery amin'ny sisiny amin'ilay mihantona ery amin'ny à gauche ery no natsipin'ilay vedette, dia tafalatsaka ao ambany, dia ny lamosiko notsindrin'ilay riran'ilay vedette iny, dia tao ambany tao aho mba nanana eritreritra hoe aleo hoe ary ilay misy an'ilay riaka iny an, dia nanaraka an'iny aho izany nivoaka, dia tafavoaka. Izaho tsy mahay milomano anefa dia naleoko ihany izany nijanona aty aty amin'ilay vedette satria eo amin'ny 500 na 200 mètres eo angamba ny halavirany, izany hoe tsy vitako mihitsy ny hilomano handeha ho any, lalina be ilay izy. Dia voatery aho izany tsy maintsy nanenjika an'ilay vedette efa mihoaka notazomako. Dia teo amin'izay izany no nifampilaza amin'izay hoe ny directeur ny protection sociale hoe i Andry jereo fa ministre mbola any tsy hita ny misy azy fa mba jereo. Dia teo jereko izy fa mbola tsy hitako hatramin'izao, za koa tsy mahay milomano tsy hitako izay hevitra azo atao. Dia mifampita hafatra moa izay hoe eo mba jereo ministre izay olona afaka milomano fa ao ambany ao angambany izy anatin'ny vedette ao. Dia ny fokonolona tery moa izany tonga dia nantsoinay niteny hoe eo mba ampio izay fa ministre anay tavela ao ambany ao fa izay izany tsisy hitanay izay atao izay mbola tavela. Intelo izany zahako no natsipy ny ondry. Ny voalohany le noteneniko zay dia ny faharoa zany rehefa nitazona le vedette indray an dia mbola natsipiny dia ny faharoa fahatelo an nihazona le bouée boribory aho dia tsy voatazoko fa malama le izy amle essence dia natsipiny indray an dia ny fahanefany amizay zany ahako an rehefa avy natsipiny no voatazoko indray an ny hélice an'le vedette dia noho izaho reraka moa nitazona an'le izy efa tsy misy aina intsony an dia voatery tsy maintsy avy ny vague dia voatery tsy maintsy votitra le izy an. Dia nisaorana an'Andriamanitra moa izany satria rehefa votsa aho dia nitsangana, dia rehefa nitsangana iny aho izany voapekan'ny tongotra eo ambany eo fisasika, dia nieritreritra izany hoe efa akaiky izany, efa marivo izany izany toerana izany matoa izaho manitsaka fasika tsy tifitra. Dia ny niafarany moa izany nataoko mba tsy izaho tsy mahay milomano dia navelako libre fotsiny aho ka, dia ilay vague avy any aoriana manosika no nandrasako hanosika anahako handeha ery amin'ny tora-pasika tery. Minisitry ny mponina izany nandritra an'io fotoana io tsy nahitana ny place misy azy, aiza no misy azy, ao ambanin'ny vedette ve sa any lasan'ny rano, tsy fantatra mihitsy izany. Dia izay ny olana, tsy fantatra mihitsy hoe aiza no misy an'azy. Dia rehefa avy eo amin'izay izany, rehefa tafiakatra an-kanety izay, dia nanampy an'izay ny mponina teo an-toerana, fokonolona teo sy ny président fokontany, dia nanainga ilay vedette, dia nisintona an'i Ramatoa Minisitra sy i Hery mpaka sary izany, attaché de presse miaraka amiko. Dia niteny moa zareo hoe efa tsisy aina intsony ity olona ity fa antsoy izay azonareo antsoina hoe ampahafantarana vaovao. Dia eo am-piantsoana telefaonina moa za ko miantso an'ny any amin'ny minisiteran'ny mponina no nisy fipoahana tampoka dia tsy fantatro hoe inona ilay izy fa mipoaka tampoka dia nitselatra afo ambony dia izay olona rehetra nibata teo izany nibata fandroana an'ilay vedette, izany hoe minisitra izany efa aty ambony aty, dia nibata an'ilay izy ery ambany ery izany. Voa daholo tao ny vaky loha izany an, tao ny tena ohatran'ireny ilay hoe tsiarina amin'ny anty ireny ny lohany, tao ihany koa izany ny torana, tao ny naratra, izay ny zava-nitranga izany, dia iny moa izany dia nanampy nanampy tosika ny olona maty an, ny efa maty an-drano anankitelo moa no hitako maty an-drano teo tamin'iny fotoana iny an, voalohany indrindra aloha lehilahy anankiray izay maty an-drano efa tafavoaka ny onja izy, Fa tsy fantatra hoe tsy mahay milomano ve izy, izay no tsy fantatra. Fa tafavoaka ny onja izy izany dia nezahan'ny mponina ho atsongolika. fa tsy velona intsony izy, dia ny avy eo nahazo amin'izay i ministra, dia azo i Hery, dia telo izany no teo aloha, mandra-pahavisan'ireo telo ireo moa izany no teo no nisy fipoahana tampoka amin'ilay essence, dia nanampy tosika an'ilay olona maty rehetra. Efatra tokoa ny teto dia eo moa ny chargé de mission Aimé a, dia eo ny attaché de presse namako Hery a, dia eo ihany koa i Ramatoa Minisitra sy ny garde du corps anankiray ilay niteneniko hoe nanavotra dia nipoahan'ilay zavatra iny drone izany. Ny ankoatra izay izany tokony mbola misy olona roa any a, izay tedavina, chauffeur Ministra i Claude sy ny direction ny ny Analanjirofo izany, ny directeur ny régional ny Analanjirofo amin'ny population izay mbola notedavina. Hatreto moa mbola tsy fantatra hoe ahoana marina ny fandehan'ny vaovao hoe efa hita ve ilay razana sa mbola tsy hita fa dia mifampisafotofoto be ihany izay fa tsy any an-toerana intsony fa ny namanay ny any izay mbola tsy nahazo contact dia eo no tsy fantatra hoe inona no tena zavatra misy marina any na efa hita ve ilay izy na tsy hita fa angamba ireo le délégation izay mety avy any avy eo indray izany no mety ahafantarana an'izay.